यारम बाबा का शिकर है था तुमको मिशोटा नाउ जहाँ रियंटे मंटा राइसी साना का अर्फनाई मासनो अंडे मंटा बेफ्तिया वना बेफम रंपु जे मनुका था मंडा करीवन वरा वरन लंटा इतिरनाई पनुता महंटा Meu anai in fanai no mas na hana za vam nai zan ftia vana ujan. Bah na na nai ftu fnua na vel, fat kia na nau, fian kina nam nau, fiera miai nam nau. Ai zanai ma yitan vunai tau. Zaya tul tau o anatin fani tina o tina. O anatin fiteja na uha hanta. Baham panakarena nai, drindra niharen lanta, zayambunin drindra, kasta katin sain. Temitenenam nayarakanea ben fashoavanao, evan tentam ti vivrentianao, tamne lalan rupanumpu maru. Arifahen nai nihafat, nevarifanangata ksahai, Oe ina ni afatra tena wampitaina mjou fanevi jou. Deambula avernau, hiteni nrai, hamerni nrai, anzereta efa vualaz. Kadeen fanainau anienu aptumbu. Izan tena ujan, batziurara katan, fautunga fiaina naitku, amnienaran zizosi, nuangatana izani. Amen. Dia miaraba sikereheta rhiavana, menandriamantra oandro mamirapiratra ao, menandriamantra anteniny izay teny fiainana, ary maniry koa raha maniry mba tsy ho raraka tany, famonjena izay atolotra andriamanitra antsika maimaimpoana, tamin'ny nanangana ity toerana ity, nanangana ny tompo maro, eto amin'ny firenentsika mba andovantsika ny lanitra. Nefa nefa izay omen'Andriamanitra antsika amin'izao fotoana izao dia izay voalaza ao amin'ny jaona toko faharaika ambin'ny folo ny andininy faharoapolo b Drasantsika azo toerana ireo ray aman-drenintsika izay voatonga. Jaona toko faharaikambin'ny folo Andiny fa efapolo be amin'ny anaran'i Jesosy, raha ino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Araka nentsika tamin'ny teniny vakina sy tamin'ny toriteniny entin'ny ray aman-drenintsika teo, dia teksta mifandray amin'ny nananganan'i Jesosy an'i Lazarosy tamin'ny maty no misy izao teny izao. Teny Jesosy tamin'ny Marta io, tany am-pandehanana Jesosy ny mpianany no nampandrenesina hoe marary Lazarosy anadany Marta sy Maria. Fa voalazan'ny ray aman-dreny teo izany, nanantena ry zareo fa hitodidody hiverina hanasitrana ny anadahin'i Jesosy. Kanto hoy Jesosy ao amin'ny andiny faefatra amin'ny jaona toko faraika ambin'ny folo io, tsy ho fahafatesana no antony izany aretiny izany fa ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra.
ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Dia mbola nitoetra indroandro ry zareo vao nandeha ho any Jodia, hamohan'ny Lazarosy hoy Jesosy fa matory izy. Dia ho anareo tanora mba tianao tsy anjery soratra masina, Jaona toko faraika ambin'ny folo, ndiny faraika ambin'ny folo, no ilazan'i Jesosy fa io fahafatesana atahorantsika indrindra io dia toromaso, fa voalazan'ny Ray aman-dreny teo zany. Namohan'ilay zazavavy vao maty izy, faty mbola mafana, tomany sy ny tapatapany eo, le mangina anareo, matory izy. Ny omeny olona satria olona mahalala fahafatesana, zaza mialaina aby ny tao, da lehilahy izao koa izy ity. Kanjo tokoa nanatona Jesosy, tsangana, hoy izaho aminao ry zazavavy. Sala mamoho olo matory, tsika mamoha ny zafikely sy ny zanak'io mifoaza, zao tara, mitsangana le zaza, zay vao gaga ny olona, ay natory tokoa, tena maty, fa amin'i Jesosy toromaso. Indray mandeha, inefatra moa Jesosy nanangana olona tamin'ny maty, andeha hiditra ao an-tanàna izy. Iny olona milanja fato, tindray tsy zazavavy kely fa lehilahy efa andry ny fianakaviana, tovolahy. Ary mpitondra tena ny reniny, io zany mba andry ny ankinana. Fanena amin'i Jesosy fa lanja ny fato any am-pasana ary zareo, ry zatovo miarena. Sala mamohan'ny maty, voalay tovolahy, faly ny reniny, atolony aminy. Io izy, voavahany olona. Ary amin'izao teksta asika izao, tsy ho fahafatesana no antony izao, fa ny hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra, andeha isika hamoho azy, fa dia efa maimbo, fa voalaza teo moa izany. Ry Lazarosy mivoa, aina dia ny faty efa maimbo aza rehefa ny tompo no milaza hoe mitsangana amin'izay, dia nitsangana. Ary io teksta io zany mahagaga, mifatotra ny tongony sy ny tanana, nefa nitsangana nety ny fanahy nivoaka tao satria efa nesorona ny vato. Fananganana fahefatra moa, fananganana olona fahefatra zay nataon'i Jesosy. Lehilahy maherin'ny telopolo taona, efa nampijaliana farany zay izy, fa tsy hana tamin'ny hiazo. Dia tena natrehin'ny olona rehetra mihitsy maty zay, kivy ny mpianatra, tsisy hevitra, vitany amintsika. Tonga ny andro fahatelo, niarina tao izy, tsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, nanangana ny tenany ilay Jesosy. Ka teksta efa novidian'Andriamanitra ho antsika tokoa izy ity, anehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy azo ny mpianatra ilay tenin'i Jesosy hoe matory izy. Ka dia hoy izy ireo, raha matory ihany dia tsara zany. Dia ny faharoa ambin'ny folo, zay vao nivantany Jesosy hoe maty Lazarosy, ary soa ihany fa tsy tany sika ny maty izy. Mba hinoanareo, mba hinoanareo. Eo ambony hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra, eto mba hanananareo finoana. Voninahitr'Andriamanitra sy finoana marina no aseho eto amin'ity teksta ity. Efa nilevina efatr'andro ny maty vao tonga tao Betania ry zareo, Jesosy ny mpianany. Nitsena azy ireo ma i Marta araka ny novakiana tamintsika teo. Tantaraintsika moa io, tompoko raha teto ianao,
dia tsy maty ny anadahiko. Hitsangana ny anadahinao, izano fananganana ny maty sy fiainana, izay mino ahy, na dia maty aza dia ho velona indray. Ary izay rehetra velona ka mino ahy, dia tsy ho faty mandrakizay. Tamin'izay mbola sekolilahady dia velom-panontaniana tamin'io teksta io, hay ny olona mino zany tsy ho faty mandrakizay ary nahoana ary ny maty ihany ny olona. Ireo zany tsy nino. Fa rehefa mba nianatra ny teolojia moa dia hay izy ity, ilay fiaraha-miaina amin'Andriamanitra no fahavelomana. Ka na velona ianao na maty dia velona ihany amin'Andriamanitra. Zay rehetra mino azy hanana fiainana mandrakizay, ny hoe mandrakizay dia tsy tapaka mihitsy. Fiaraha-miaina amin'Andriamanitra, na velona na maty. Mino zany fa ianao. Eny tompoko. Mino aho ny andiny fahadimy amby roapolo sy enina amby roapolo misy an'ireo rehetrareo. Dia mba lasa ny tsenan'i Jesosy koa i Maria rehefa nantsoiny Marta, ka ny akohoka nitomany teo an-tongony sady niteny koa hoe tompoko raha teto ianao dia tsy maty ny anadahiko. Fa nazavainy ray aman-dreny teo ny zatra mifono ao anatin'izany teny izany. Izay no nampilazanay taminao raha vao narary izy. Kanjo moa maty izy izao. Somary tara loatra. Vontona alahelo Jesosy ka torakovitra ho iny andinin'ny fahatelo amby telopolo. Jesosy nitomany ho iny andinin'ny fahadimy amby telopolo. Raharaha ny soratra masina, tsy ampitsony raha tsy lazaina feno ny zatra rehetra miseho teo amin'i Jesosy aneho an'ny fitiavana, fiarahany miory amintsika. Jesosy nitomany. Io ny andinin'ny foho indrindra amin'ny Baiboly. Teny roa ihany. Jaona toko faraikambin'ny folo andinin'ny fahadimy amby telopolo. Jesosy nitomany. Andinin'ny fohy fa milaza feno ny fiarahan'i Jesosy miory amintsika. Dia nankeny am-pasana Jesosy. Esoriny ny vato. Maimbo izao izy Maria. Hay maty efa maimbo zany. Zao hanehoan'i Jesosy ny voninahitr'Andriamanitra izao. Ka dia tonga eo mifanefatsika amin'izay ny resaka. Raha ino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Dia ny fehefapolo be. Mampifandray ny finoana sy ny fahitana ny voninahitr'Andriamanitra. Zao faneva nomena antsika izao. Koa dia samy ho resahana fohy ny amin'ny finoana. Finoana izay voalazan'i Jesosy eto sy ny amin'ny voninahitr'Andriamanitra. Inona moa ny finoana tena izy ka mahavonjy izay voalaza eto? Misy karazany maromaro ihany ny ampiasantsika ny teny hoe finoana. Anankiray, mino aho fa mahafaka hetaheta ny rano madio. Mino aho fa mpamonjy Jesosy Kristy. Dia manontany anareo aho, marina ve ireo finoako ireo? Marina ve fa mahafaka hetaheta ny rano madio? Marina ve fa mpamonjy Jesosy Kristy? Misy miteny, misy tsy miteny fa ny any am-po any. Marina ireo tompoko. Izay tokoa noho izy. Saingy izao. Tsy mahavonjy ahy
izany finoako zany raha tsy misotro ny rano aho rano madio tsy mahavonjy izany finoako zany raha tsy mandray ny famonjena zay atolotro jesosy aho fa mbola very ihany finoana fahalalana tsotsotra zany finoana zany fa tsy fiainana tsy fiainana mila misotro vao afaka taeta mila miaina ny famonjen' jesosy vao tena voafonjy finoana iaina karazany nankiray indray ambonimbony degré nony teo angamba de nahazo antoko amin'ny hentsy tsy salasalako fa efa nanaovako fikaroana sy no alaliniko fa mahafaketaheta ny rano madio ary toy izany koa tena azoko antoka tamin'ny andiniana ny soratra masina amin'ny antsipriana fa mpamonjy tokoa jesosy kristy mafioro ny finoako io tsy azozongozonona kanefa dia mbola tsy mahafaka ny etaetako ihany raha tsy misotro aho mbola tsy handraisako ny famelan-keloka sy ny fiainana mandrakizay ihany tsy mbola andovako ny lanitra raha tsy hiainako satria finoana faharesen-dahatra ihany a fa tsy fiainana finoana mitovy amin'ny finoany devoly ho nataon'ny jakôba jakôba toko faharoa andiny fahasivy ambin'ny folo maro karazana ny finoana ary amintsika malagasy aza indraindray hatramin'ny fisalasalana de atao hoe finoana mahita ny rahona manomboka ny vory amino afa ho avy ny orana tena dika de hoe angamba ho avy ny orana tsy avy ny orana ka tsy finoana zany tsy ilay finoana voalazan'ny jesosy eto tsy finoana angambangamba toy izany tsy finoana fahalalana tsotsotra ihany na koa finoana tena faharesen-dahatra kanefa tsy iaina no ampianarin'i jesosy fa fiainana hoy indrindra mantsy izy tamin'ireo mpanaraka azy izay mihinana nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mihinana misotro manana fiainana mandrakizay tsy izay mahalala fotsiny ny mihinana sy misotro dia mampiditra ao anaty mampiditra ao an-trano miara-monina miara-miaina mamela an'i Jesosy hianjaka feno amin'izay atao rehetra ary efa hamela azy hianjaka feno tsy maintsy iresaka amin'ny foana inona ny sitraponao Jesosy arak'izay voalaza amin'ny jaona toko fahadimy ambin'ny folo raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko angatao zay tianareo na inona na inona finoana toy izany moa ny angiarainy soalambo atre efa sasatry ny fanompoan-tsampy sy ny fanompoana andriana ara-nofo izy ka rehefa nahita ny fitiavan'andriamanitra lehibe tamin'ny nanasitranany azy inona ny tianao ataoko jesosy fa hitako mazava tsara ny fitiavanao tsy nomena volanao na rembolanjaza
fa nangataka aho dia nomenao ary nosotraninao. Ka inona ny tianao ataoko? Finoana iainana tahaka izany. Nandao an'i Jesosy ny ankamaroan'ny olona rehefa nandreny teniny hoe mihinana ny nofoko, misotro ny rako, izany hoe mampandroso ahy eo amin'ny fiainana. Fahitana zava-mahagaga sy fahalalana ranotsaina fotsiny no nitadiavin'olona, fa tsy ny hampiatrano an'i Jesosy ao am-pony, tsy ny hiara-monina amin'i Jesosy isan'andro, tsy ny ivelona amin'ny tena sy ny ran'i Jesosy tahaka ny sampana amin'ny voaloboka izay mivelona amin'ny fototra. Izao natoko fahadimy ambin'ny folo. Finoana iainana no ampianarin'i Jesosy. Io finoana io ny tao amin'ny Paoly raha hoy izy hoe fa entsika ho maly izy ty. Tsy izaho intsony ny velona fa Kristy no velona ato anatiko. Galatianina toko faharoa andininy faharoapolo. Nampandroso an'i Jesosy tao aminy i Paoly. Io finoana marinio ihany koa no nahatonga an'i Jesosy Kristy ny teny hoe izay mino ahy ny asa ataoko no ataony koa. Jaona toko faefatra ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo. Mazava io satria miara-miaina amin'i Jesosy ka tsy ny asany tena no atao fa ny asan'i Jesosy. Izy ny tompon'ny fandaharana, azy ny fahefana. Io finoana io indrindra nylazain'i Jesosy eo amin'ny andininy fahadimy amby roapolo sy enina amby roapolo amin'ity teksta antsika ty izay voalaza teo hoe izay mino ahy na dia maty aza teo velona indray, ary zay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Fahavelomana ara-panahy no rasain'i Jesosy eto. Fiaraha-miaina amin'Andriamanitra, io ny fahavelomana. Satria ny fiarahana amin'ny satana no fahafatesana ara-panahy ao amin'ny soratra masina. Tahaka nanjoan'i Adama sy Eva izay tafasaraka tamin'Andriamanitra velona rehefa niankina tamin'ny torohevitry satana ka niaina ny fanaraka tamin'izany, nanohitra ny didin'Andriamanitra dia nihinana ny voan'ilay azo voarara. Genesis toko faharoa andiny fahaenina ambin'ny folo sy fahafito ambin'ny folo. Maty teo ny hoeo izy mivady, tafasaraka tamin'Andriamanitra teo ny hoeo, ny varina niaraka amin'ny devoly. Dia hoe ny faneva raha ino ianao dia ahita ny voninahitr'Andriamanitra. Mino sahala amin'ny Abrahama, mino sahala amin'ny Mosesy, mino sahala amin'ny Garain'ny Soalambo, sahala amin'ny mama volahavana Germaine. Izany ny voalaza eto. Finoana toy ny an'ireo nahitana ny voninahitr'Andriamanitra, satria i Abrahama dia tonga firenena lehibe tokoa maneran-tany, arak'ilay nylazain'Andriamanitra hoe hitanao reo kitan'ireo, voaisanao ve? Tsy voaisako, osala amin'ireo ny taranakao, osala amin'ny fasika amoron'ny rano. Zao sika rehetra zao taranak'i Abrahama, taranak'i Abrahama ara-panahy, ary misy koa taranak'i Abrahama ara-nofo manerana an'izao tontolo izao. Nino Mosesy hamoaka ny zanak'Israely tamin'ny fanandevozan'ny Egiptianina, mpanjaka matanjaka mahery nanam-pitaovam-piadiana maro, nefa satria niara-dia amin'Andriamanitra tafavoaka,
ary na dia nytany hevitra tsisy sakafo tsisy rano naneo an'andriamanitra ny voninahiny nanompoany nanomezany sakafo nanomezany rano hosotroiny tafita toy izay ny finoany ngiarainy soalambo zay natsy hovavahana amintsika fantatsika finoany mamavolavana germaine natsy averina eto amintsika fantatsika finoana toy izany no ahitana ny voninahitr'andriamanitra nampitsangana ny maty nampitsangana ny lazarosy ny voninahitr'andriamanitra ny voninahitra katsasika eto an-tany dia mazana ny famirapiratana amin'izao tontolo izao ihany tahaka ny nangatahany zanak'israely mpanjaka be voninahitra izay hihoatra lavitra ny mpanjaka jentilisa fa izay vakeo ny samoela voalohany toko fahavalo sy fahasivy dia ho hitatsika izany samoela ny resaka amin'andriamanitra hoe nitady mpanjaka mamirapiratra sala amin'ny jentilisa ny vahoaka atao akory laza ho azy fa hampanompoana izy halainy ny taniny halainy ny hareny ho andeha vozina izy tovilahy lefa ny hiady ho azy dia lasa samoela zao any lazain'i jehova nareo mitady mpanjaka be voninahitra mamirapiratra io ko akory omeho mpanjaka zahay zay ny tadiavinay mba hanamboninahitra mitovy amin'ireo jentilisa sy namana dia nomen'andriamanitra tokoa izay nankatahandry zareo samoela nalahelo hoe andriamanitra taminy aza malahelo tsy anao any ny hoalana fa izaho izay nanjaka taminy tsy tia ny hanjaka amin'ny tsony ka rehefaizay tadiaviny omeo izy zao ny voalaza amin'ny samoela voalohany toko fahasivy andiny faharoa saoly tanora tsara tare indrindra nanatombony ho ny olona rehetra hatreo amin'ny sorony ny hahavony tovilahy sady bikaina zany no avyranjana no fosana dia mbola veriny eo amin'ny samoela voalohany toko fahafolo andiny fahatelo amby roapolo nanatombo tamin'ny olona rehetra ny alavan'ny saoly tsy nisy tahaka azy teo amin'ny vahoaka rehetra izy nomen'andriamanitra azy ireo araka ny fanindriany dia tsy gaga moa isika rehefa ny fidy géant tahaka ny saoly koa ny filistina ka ny fidy an'ny goliata ay goliata zatrady ka dia mandehana miatsy ny mpanjakany zanak'israely fa tsy maintsy resinao io fa olona malemilemy zatra tompoina anao zatra miady mitaritafika dia lasa tokoa inga goliaty fatatsika moa ny tantara nangovotra saoly ery zalahy zay samy fanandrina an'io meko ho vatiny zanako fa tsy hanompo ity mpanjaka tsara tare ity fa ho tompoina tsy ho maty ho any hafa fa ny hafa no ho maty ho azy sika moa dia mahalala tsara fa ny famirapiratana ranofo dia zava-poana zava-mandalo ihany araka ny teny malagasy hoe voninahitra voniny ahitra mora malazo mora maina zavatra tsy misy vidiny izany moa nefa noho imatematesan'ny olona maro amin'izao fiainany izao tady voninahitra dia mietinetiny ary rehefa mba mahazo somboninahitry ny tany tamin'ny mpiarabelona ao azany tsy mihevitra ny sasany tsony olona
manao tsinitsiny, manao taingimbozona, mampanompo eny manandevo aza. Inona moa no mampahantra ny firenentsika riavana? Eto ambonin'ny harena miavosa zay omen'Andriamanitra atsika. Mamaky gazety sika, mba miheno radio, mijerijery fahita lavitra, heno resaky ny olona. Izay rehetra manana somboninahitra, aoka tsy atao izay rehetra fa maro amin'izay manana somboninahitra. Dia tsy mihevitra ny hanompoana ny vahoaka, ny hampisandratana ny maro hamonjena, fa ny hanompoan'ny vahoaka ny tena, ny hanangona ihany. Tady an'ity asa ity aho, ohatrina ny menao amiko, menao aho. Mba te hahazo diplôma izao aho, ohatrina no menao aho. Eny fa hatramin'ny dahalo aho rehefa manome vola afaka. Tomponombony iray no migiatra. Aizany tsy hahantra isika, ary ahoana moa no hamonjen'Andriamanitra atsika amin'izany? Lavitra an'izany ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy mba toy izany. Izany voninahitra lazainy fa ho hitany manam-pinoana, ho hitany izay miara-miaina aminy. Ka izany tsy nahafantaran'i Jiosy an'i Jesosy, satria tsy mba toy izany no fiainan'i Jesosy. Tsy famirapiratana ara-nofo na fitadiavana ny hotompoina sy ny hitsetsitra ny vahoaka, fa ny hanompo. Hoy Jesosy tamin'ireo mpianany, izay naniry hiombonahitra aminy. Satria ny tao an-tsain'ny mpianatra dia ity ilay voninahitra mahazatra antsika ity ihany. Fantatrareo fa ny andrenan'ny jentilisa mampanompo azy tokoa, ary ny lehibeny manapaka azy fatratra, fa tsy mba toy izany aminareo. Zay teo lehibe aminareo dia hanompo anareo, ary zay teo ambony indrindra aminareo dia ho mpanompo anareo. Matio toko faharoapolo andiny fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny fito amby roapolo. Fa tahaka izany zanak'olona tsy tonga mba ho tompoina fa mba hanompo, ka hanolotra ny ainy ho avitra isolony maro. Manompo hatramin'ny farafofonainy farahidiny. Matio toko faharoapolo andiny fahavalo amby roapolo. Io no voninahitra amin'Andriamanitra, ny manetry tena manompo ny hafa. Izany nanao antony nanomezan'ny fanahy masina ny garainy soalambo ny dity vaovao, mba hataony vatolampy anorenany fampianarany rehetra. Aoka ho tahaka ny tiavako anareo, ho tahaka ny tiavako anareo, no mba hifankatiavanareo koa. Zao natoko fahatelo ambin'ny folo andiny fefatra amin'ny telopolo. Eo amin'ny fiainan'i Jesosy no hiarihariany voninahitr'Andriamanitra. Nandao ny lapasoan'ny lanitra Jesosy ka nanaiky ho torotoronina tao ankibon'i Maria. Averiko eto fa indraindray na ny mpitondra fiangonana aza dia misy mampifangaro ny torotoronina sy ny torotoroina. Torotoronina tao ankibon'i Maria, nateraka tao an-tranon'omby. Izany trano farahidiny indrindra, nefa velokira ny anjely nidera ny voninahitr'Andriamanitra rehefa nanaiky ateraka ao an-tranon'omby ny zanakalahy tokan'Andriamanitra. Voninahitra ny amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra. Lioka toko faharoa andinyny fahaefatra ambin'ny folo. Dia nonona tany Nazareta Jesosy, ary arak'izay voalaza amin'ny Jaona toko voalohany andinyny fahaenina ambin'ny folo, tanàna fanao tsinotsinona izany Nazareta izany.
momba misy zava-tsoa avy any Nazareta. No na tany Galilea Jesosy tany maizina, tany jentilisa. Indraindray de mba gaga ihany mahita ny kristianina sasa manao ny anaran'ny fiangonana hoe Galilea, tany maizina any zany, tany jentilisa ny zany. Ka marina moa fa ny aizina manarina ny tany ary ao no ipitrahany mazava. Ka tr'izay anka no tezain'ny fianakaviana mahantra Jesosy, dia hoe inga Andrenary Jaona nanaitra anay tamina mpianarina. Mba fantatrareo moa rehefa mba te hihinan-kena i Josefa sy Maria, tsy mba afaka hividy vorontsiloza na akoho na voromailala akory aza, fa kitily tsisina zany mba henakely. Dia fantatr' Jesosy tsara ny vidiny. Toy izao ny vidiny tsisina iray, andehana Jesosy mba mividy henakely eny a, ka misy olona mivarotra an'izany eny an-tsena. Vilosina tsara dia tsena sira dia saly dia mba samy mihinana. Fianakaviana mahantra. Matio toko fahafolo andiny faraiky amby telopolo moa no ilazan'i Jesosy ny fahafantaran'ny vidiny sisiny. Ny fetezan'i Jesosy hahantra mba hampanankarenany maro no nataony hoe voninahitr'Andriamanitra. Ny aina tao anatin'ny fahantrana tokoa izy. Ny zanak'olona tsy mba manana izay sitrihany lohany hoy izy. Nefa ny amboaholo manandavaka, ny voromanidina manana ny akaniny. Ambany an'izany. Matio toko fahavalo andinin'ny faharoapolo. Tsy mba nahalala sasatra Jesosy fa nitety tanàna, nitoriteny sy nampianatra ary nanasitrana ny marary. Izany ny voninahitr'Andriamanitra araka ny heviny. Ny nanome hanina ny noana kanefa nanaiky angetaheta teo ambony azo fijaliana no nataony ho voninahitra. Ary iny netezany ho faty hafabaraka. Isoloheloka ny olona rehetra iny no faratampony voninahiny hoy ny fampianaran'ny soratra masina. Lezy niakatra amin'ny hazo fijaliana no fiakarany teo amin'ny seza fiandrianana. Izy nanaiky hijaly sy ho faty mba hahafa-sazy, mba hahasambatra asika ary ho sambatra mandrakizay ao amin'ny lapasoana. Izany ny voninahiny. Koa tena marina ny ambaran'i Jesosy eto amin'ity fanefantsika ity hoe izay mino ihany, zany hoe izay miara-miaina amin'Andriamanitra ihany ka miankina feno amin'ny fitiavany sy ny famonjeny no ahita ny voninahitr'Andriamanitra. Jesosy toritory fo, Jesosy nangovotra, Jesosy nitomany. Ny omby nalahelo tamin'i Marta sy Maria, izany ny voninahiny. Indrindra fa izy nankeny amin'ny fasana ka nanangana ny Lazarosy tamin'ny maty. Nanome vahaolana maharitra, nanafaka tanteraka ny alahelony izy mirahavavy, nampijoro tsara indray ny andro ny ankinany. Dia voalaza moa fa rehefa nahita izany voninahitr'Andriamanitra izany ireo olona nanatrika teo dia nizara roa. Tao ireo izay nahazo finoana natanjaka ny amin'ny mahampamonjy azo iankinana an'i Jesosy, fa tao kosa ireo izay vao mainka lotika ny fony ka nitatitra tany amin'ny fariseo sy naniry hafaty an'i Lazarosy aza. Io ihany ny alany fony olona maro tamintsika. Tsy raka ny olona fampianarana marina.
Sy mba safa-baovao fambarany baiboly manontolo io fanehoan'Andriamanitra ny voninahiny ao amin'ny fitiavany antsika io ka nanompoany antsika olombelona rehetra. Ny zava-boahary no foroany dia natolony any Adama sy Eva, natolony antsika taranany, manjaka aminy, mampanompo azy. Genesis toko voalohany andiny fahaenina amby roapolo ka hatramin'ny sivy amby roapolo. Ny zananylahy tokana Jesosy Kristy koa nafoy ny hisolo heloka antsika mba handovasika ny lanitra sy ny fahasambarana mandrakizay. Efa nasehon'Andriamanitra mihiarihiary teto amin'ity fifoazana ity izany finoana marina izay ahitana ny voninahitr'Andriamanitra izany. Nanetry tena ny ara-nonina tamin'ny vohitra teto isandra Jesosy Kristy nanompo, nanasitrana marary maro teto Madagasikara ary hatrany ampitan-dranomasina izy. Niara nanao tafika masina tamin'ireo hiraka sy mpiandry izy ary mbola mamoha midanadana ny varavaran'ny lanitra hidiran'ny mpanota amin'ny alalan'ny famonjena vitan'i Jesosy Kristy tao Karvali, vitan'i Jesosy Kristy tao Kalvary. Fa izao no mampieritreritra hoy Jesosy, raha avy ny zanak'olona moa hahita finoana fa izy. Lioka toko fahavalo ambin'ny folo andinin'ny fahavalo, moa hahita finoana ty ambonin'ny tany fa izy, sa olona mazoto miangona ihany, olona mazoto mivory, izay rehetra mino sy mandray ary miaina izany famonjen'Andriamanitra izany, dia hita tokoa ny famirapirata ny voninahitr'Andriamanitra tahaka nahitany Marta sy Maria nitsanganany Lazarosy tamin'ny maty. Mbola hivavaka isika. Saotra anao izay ry Andriamanitra velona izay mamoha ny varavaran'ny lanitra hidiranay mpanota mahantra nanangana tombo maro eto amin'ny firenenay. Ampiseho anao ny fitiavanao, ny fanompoanao, ny famonjenao, dia mba samy handray tokoa hanana an'izany finoana velona izany tsy ho raraka tany izahay rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amena.